izay soratra rehetra no meny tsindry-marin'Andriamanitra dia mahasokoa ho fampianarana, ho fandresen-davitra, ho fanotsiana izay diso, ho fitezana amin'ny fahamarinana mba ho tanteraka ny olon'Andriamanitra, vonona ho amin'ny asa tsara rehetra. Timoty 2:7, 15 sy 15. Ny soratra masina araka ny voalazan'ny Baiboly any dia tsindry-mandrin'Andriamanitra izy io, izay fenitra lehibe amantarana ny marina sy ny diso. Ka eo amin'ny fiainanao, eo amin'ny fiainantsika dia tena ilaina ny mianatra ny tenin'Andriamanitra. Ilaina ny mankatoa ny tenin'Andriamanitra satria ao no amantarantsika ny marina sy ny diso. Ka amantarantsika hoe ty ny lala marina izorako, izay hitarika aisanao ho amin'ny famonjena. Ao amin'ny tenin'Andriamanitra ihany koa no ahitana izay rehetra ilaina hananganana ny olon'Andriamanitra ho tanteraka sy ho vonona amin'ny asa tsara. Taka ny trano fitehirizam-bola, sarobidin'ny Baiboly raha lasa napafy malaza. Tahaka ny banky lehibe mety tsara lavitra zay fantatsika sy hitatsika, dia tahaka an'izany ny Baiboly ary mihoatra lavitra noho ireny banky lehibe zay mety feno harena maro samihafa ireny ny Baiboly. Koa tsara ny mianatra izany, ny mandalina izany satria azona fiainana izany. Nefa maro ry raha lasaina bafy malaza ny tsy mahatsapa ny lanjan'ny Baiboly ka manao tsirambina ny fandalinana azy, ary maro ihany koa ny karazany olona lasa manao haingon-trano fotsiny ny tenin'Andriamanitra, manao haingon-trano fotsiny ny Baiboly, ary maro ihany koa ny olona izay mety mahafantatra ihany fa tsy mampiatra. Fa mila ampiarina izy io satria mitarika ho amin'ny fahasambarana sy ny fiainana. Rehefa mandinika ny tenin'Andriamanitra mikitsim-po isika dia miara-miasa amintsika ny fanahy masina, manokatra ny saintsika sy manandratra ny toetrantsika hifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra, ny fanahy masina. Ny Baiboly no mamaritra mazava ny fahotana sy ny fahamasinana izay tena tokony ho fantatsika mihitsy hoe inona ny fahotana, inona ny fahamasinana ao amin'ny Baiboly dia mazava izany. Ary ireo fahamarinana ao anatiny no fiarovana antsika amin'ny fitsapana sy ny fakapanahy izay avelatry ny devoly isan'andro isan'andro eo amin'ny fiainantsika io. Ka mitarika antsika ho amin'ny fahendrena sy ny fiainana mandrakizay ny Baiboly, ny tenin'Andriamanitra. Ny Baiboly no fenitra farana. Izy no mamaritra ny marina sy ny diso, ny fahotana sy ny fahamasinana. Ilaina ny mandalina izany Baiboly izany, mandalina ny tenin'Andriamanitra mikitso-po. Tsy ampy ny manana Baiboly, fa mila mandinika sy mitady ny fahamarinana ao anatiny isika. Inona ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra? Inona ny lazain'i Jesosy Kristy? Inona ny tokony atao? Rehefa amin'ny Baiboly dia ho ataontsika izany satria mandalo anie ty fiainana ity ny ao amin'ny teniny ihany no ahitantsika ny tena fiainana ary manomana ny fiainana tsara indrindra mihoatra lavitra ny eritreretintsika Andriamanitra. Ka amin'ny Baiboly no ahitantsika izany. Ny tenin'Andriamanitra dia manova ny toetrantsika, manova ny saina, manova ny fomba fijery, manitatra ny fahalalana, manandratra ny fisainana ary mampietry ny izao, ny fifandraisana amin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny teny. Izy no fiarovana amin'ny fakapanahy ihany koa, manavitra antsika amin'ny fakapanahy. Ny fahamarinana ao amin'ny Baiboly no miaso mitarika antsika amin'ny lalana marina. Ry havana malala ao amin'ny Tompo, ry ankonana malala ao amin'ny Tompo, maro ny fenitra tolotra izao tontolo izao ankehitriny, maro ny zavatra avelatra izao tontolo izao manoloana antsika ankehitriny. Mety hosintsika hoe tsara izany, nefa iray ihany no tsy miova dia ny tenin'Andriamanitra. Inona ny ampiasantsika
izay andrefesana ny marina sy ny diso tsy ninona izany fa ny baiboly. Aoka isika nome lanja ny tenin'Andriamanitra. Andalina izany isan'andro isan'andro amin'ny fo feno mitady ny famarinana, feno fanetretena ary ampiatra izany amin'ny fiainana andavanandro, amin'izay dia voaharo amin'ny fahatsoana isika ary hiorina mafy amin'ny famarinana mitondra ho amin'ny fiainana mandrakizay. Ombanao anie Tompo ary tsy verina amin'Andriamanitra izany teny izany raha tsy mahavita ny asany amiko sy aminao sy ny ankonanao. Hivavaka isika. Rainay izay ny an-danitro, misaotra noho ny teninao. Tsapanay tokoa fa tia anay ianao ary miaraka aminay isan'andro isan'andro momba anay. Ankehitriny dia nomenao anay izany teny izany mba hampahiry anay, hananatra anay ary tokony hanao lara-pahamena ny amin'ny famakina ny teninao izay. Misaotra satria tia anay ianao, nanome izany teny izany ka ny fisianay tsiraray avy anie dia tsy hampitsanga menatra ny anaranao. Mitahia aminay amin'ity tontolo andro ity, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen.